Ny zavatra mahafaly aloha de zao hoe manana talenta be le olona manana fahasembanana kay fa tsy voizina izy io, ary izany de tena fidiram-bola be ho azy, hany ka manana finiavana zahay mba hangala tahaka an'ireo koa any amin'ny faritra misy anay, satria betsaka zany ny olona manana fahasembanana zay tsy manana foto-pivelomana, ka mino zahay fa ny fanantonanay roa tonta miaraka amin'ireo fikambanana eto an-toerana Antananarivo ireo zany dia hahatonga fahanana traikefa ho anay. Zay dia avy any faritra Atsimo Andrefana, Toliara, distrika Toliara faharoa ary ao amin'ny commune Belanda, fokontany Belanda. Izay moa zao dia tonga any Atsimo Andrefana, dia tonga aty Antananarivo, lafa niavy aty Antananarivo zahay nanao visite de change amin'ny fikambanana Talenta Sema ary maro ny zavatra hita ahitany azo ampitahana amin'ny fikambanana misy anay an-tanà ihany ary tena nahazo tombontsoa tokoa zahay satria nifanakalo traikefa izay nifankahazoana ny talenta sy fifankalozan-kevitra amin'ny resaka fiaraha-miasa koa. Tanjona anay moa izao fahaleovantena ara-pivelomana ho an'ny olona manana fahasimbana ao amin'ny fikambanana misy anay ao amin'ny tanà misy anay.